miatra eto amin'ny tany républicaine Madagasikara mandritra ny 5 andro manaraka ny ame anara-pahasalamana lavon'ny coronavirus ny filohan'ny FLM sady filohan'ny FFKM Ampernas ny pastora docteur Rakotomirina David androany ihany dia nataony fandevenana azy teo an-tokotanin'ny fiangonana FLM Ambatovinaky. Efa mandeha ny fanamboarana ireo lalana ratsy rehetra ao amin'ny distrika ny Fandrina. Vaovaon'ny televiziona malagasy hoentiny Miray Andrianjafy amin'ny Tiariva ity. Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy ampifaliana indray no iarahana aminao atao amin'ny sampana fampalam-bavao amin'ny ity alina ity araka ny fanambarantsika ombienombeny moa dia isy ny fanambarana hoentiny filoham-pirenena Andry Rajoelina anio alina manomboka amin'ny valora alina izay vantany eny amin'ny lampanjakana eny Ambotsotrohatra ao anatin'izany no hitondrany fanazavana bebe kokoa ny mikasika ny fepetra raisina hanamafisana ny ady amin'ny coronavirus izay atao eto Madagasikara. Fa eo ihany koa nefa ny fandraisana tanana ireo olona izay marary n'ity coronavirus ity eto Madagasikara. Araka ny fantatra moa dia nisy ny filan-kevitry ny minisitra izay notanterahana omaly ary dia nivoaka tao anatin'izay fa dia itoy mandritra ny 12 andro indray ny fiomboana eto amin'ny tany Repoblika ny Madagasikara. Fantatra ihany koa moa tamin'ny alahady farany teo dia nisy ny filan-kevitry ny minisitra manokana izay notarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta ka tao anatin'izany nanambarana fa miverina ao anatin'ny fiomboana indray raha ny eto amin'ny faritra Analamanga manokana. Faritra Analamanga izay nahitana fiakarany ny isan'ireo olona maty sy ireo isan'ny olona izay mitondra ny tsimikaretina coronavirus ary anisany antony nanaovana nandraisana izay fepetra izay moa ny anisan'ny fepetra ndraisina tao anatin'izay filan-kevitry ny minisitra manokana izay ary dia manomboka omaly asabotsy tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra omaly moa ny fisian'ny fiomboana na ny ameran-drapahasalamana amin'izao fotoana izao moa dia eny an-toerana ny ekipan'ny televiziona malagasy ny ekipan'ny radio-pirenena malagasy ny DIT vonona ampita mivantana amintsika izay fandaharana manokana erana filoham-pirenena Andry Rajoelina izay eny an-toerana n'izao fotoana izao araka ny fanarahantsika itolakandro io ny namana Miora Arniaina izy indray izany no resadresaka sy tafatafa amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'izay resaka ady atao eto Madagasikara amin'izay aretina coronavirus izay. Raha efa vonona ianao Miora Arniaina dia manahoana ny fanomanana izay fandarana manokana izay isin'ny fanambarana vao antsara amin'ity takariva ity araka ny efa nambara tamin'ny atoandro teo dia iainga mivantana avy eto amin'ny lampam-panjakana eto Ambotsotrohatra ny fandarana manokana izay iarahana amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina rehefa avy eo afaka minitra vitsivitsy amin'ny valora alina eo izany no hanomboka izay fandarana mivantana. Eny ary hitantsika teo moa izany fa dia efa vonombonina ny ekipa televiziona malagasy na radio-pirenena malagasy ny DIT manomana amin'izay fandarana manokana orahantsika mivantana eny amin'ny lampanjakana eny Ambotsotrohatra izay Miora Arniaina. Izany no iresadresaka amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hitondra fanazavana bebe kokoa ny mikasika ny fepetra ho raisy Madagasikara amin'izay fanamafisana ny ady amin'ny coronavirus izay
izay atao eto amintsika izany tsy atao anatin'ny faritra Analamanga ihany fa manerana any Madagasikara. Eny ary ndeha ary hotohizantsika ny fotoana ny fampalam-baovao mbola verina ihany moa izany fa manomboka amin'ny 7 alina dia isy ny fandarana manokana izay hitondra ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fanazavana bebe kokoa mikasika ny fepetra raisina amin'izay ady amin'ny coronavirus eto Madagasikara izay sy ny amin'ny fandraisana tanana ireo marary ny coronavirus eto Madagasikara izay. Fa avy hatrany aloha isika dia hiditra amin'ny tarehimarika farany mikasika izay resaka coronavirus izay eto Madagasikara. Ny fantatra moa izany dia ny tombo iray indray ireo olona lavo vokatry ity coronavirus. Tafiakatra 5 izany ireo olona maty ny coronavirus teto Madagasikara. Raha ny vaovao farany koa dia nisy olona 720 ireo olona voapirofy indray fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara. Nisy ihany koa anefa ny sitrana tafiakatra amin'ny 120 indray ireo sitrana somatsara andeha ary orahantsika ny fanazavana mikasika izay hoentin'ny fitondran-tenin'ny CCO. Toy izao ny fivoaran'ireo tarehimarika mahakasika ity varanaretina Covid-19 tia eto Madagasikara. Misy namony ainy anankiray indray izany haingo dia 530 ny fitambaran'ireo fahalavon'ity varanaretina Covid-19 ity dia eto am-piandohana dia misolo tena antsika sy haingo moa izany mitondra ny fiononana feno ny fianakavian'izany olona izany ary tsara manamarika fa mpanompon'Andriamanitra izany olona izany ray aman-dreny ara-panahy dia mirary fiononana feno ny fianakaviany, mirary fiononana feno ny kristianina rehetra manerana ny Madagasikara eo anatrehan'ny fahalavony izany ray aman-dreny ara-panahy izany. Ny forme grave indray dia ny ena anankivalo 970 ireo sitrana somatsara ary 720 nisan'ireo olona indray izay voatily mitondra ny tsimikaretina coronavirus ka miakatra 720 sy 704 izany ny fitambaram-ben'ireo olona rehetra izay efa nitondra sy mbola mitondra ity tsimikaretina coronavirus ity ary tafiditra ihany koa moa izany ireo olona efa lavon'ity valanaretina ity. Ny olona izay atao hoe ka aktifa izany hoe ireo tena mbola mitondra ilay tsimikaretina izany dia 4,704. Nisan'ireo efa sitrana somatsara kosa dia 7,704. Ny forme grave moa isika dia ny ena 9 dia 7,15 izany amin'isan'ny forme grave. Ny fitambaran'ny testa PCR indray vita hatramin'ny farika ambin'ny 10 ny volana Jolay dia 3,50 sy 7,2 alina. Ny fitambara amin'ny testa vita tamin'ity androandroandro ity namehan'ireo valipitiliana ireo dia nisy ny testa PCR 5,20 sy 900 dia nisy kosa ilay fitiliana amin'ny lalana atao hoe gène expert 2,30. Fa anisan'ny ireo vaovao lehibe ny songadina androany ihany koa ny fodimandry ny pastora ny docteur David Rakotondrina omaly ihany tamin'ny 7 ora sy sasany izy no nodimandry tao amin'ny klinika Akadikely Ilafy. Izy moa dia filohan'ny FFKM sady filohan'ny fiangonana loterana malagasy. Ny ariva teo no nanatanterahana ny fandevenana azy teto amin'ny fiangonana FLM Ambatovonaky. Ny alovan'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra moa izany fa nisy ihany koa ny famanginana ataon'ny solitena fitondram-panjakana malagasy tsy azo ny rehetra natrehana ny fotoam-pandevenana azy izay natao teo amin'ny tokotanin'ny fiangonana FLM Ambatovonaky ihany tamin'ny 4 ora sy sasany ariva teo. Valo amin'ny 10 taona moa ny docteur David Rakotondrina izao nodimandry izao. Izy zany no filoha 5 ny fiangonana FLM na ny fiangonana loterana malagasy ndeary ho ampafantariny Nzaka Serge Andrianarsoantsika ny mikasikasika ity mpanompon'Andriamanitra ity. Amin'ny anaran'i Jesosy, izao ny fananganana ny maty sy itiaina izay mino ahy
na dia maty aza dia ho velona indray, ary zay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Ny vady aman-janany, ny foibe FLM sy ny synodam-paritany 2020, ny FLM manontolo dia mampandrena antsika fa ny pastora Dr. Cléline David, filohan'ny fiangonana luterana malagasy, dia nodomany teo amin'ny poliklinika Ankapikely Lafy ny Sabotsy 1 Jolay 2024 tamin'ny sivy sasany alina. Izay ny fanambarana ofisialy izay nentin'ny fiangonana loteriana malagasy nanamafy ny fodimandran'ny pastora Dr. David Rakotonirina, filohan'ny FLM nanomboka ny taona 2024. Ny volana janoary taona 2024 no nandraisan'ny toerana mahafilohan'ny FFPM azy na ny fiombonan'ny fiangonana protestanta malagasy izay ny fanindran-dalana tamin'ny mahafilohan'ny FFKM na ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara. Mialohan'izany rehetra zany dia maro ny fianarana sy ny dingana efa nolalovan'ny pasteur Dr. Rakotonirina David raha ny teo amin'ny sehatry ny fiangonana manokana. Mpitandrana tao amin'ny FLM Ambopao no nanomboan'ny asa mahapastora azy ny taona 1770 hatramin'ny taona 2020. Taorian'izay dia nitandrana tao amin'ny FLM 67 hektara ary nitondra ny fileovana famarinana 67 hektara hatramin'ny taona 2020. Izy no filohan'ny synodam-paritany Antananarivo nanomboka ny voalohan'ny volana Martsa 2022 hatramin'ny taona 2022. Nanomboka ny taona 2022 ihany koa no nahatalen'ny STPL azy. Io lay foibe fanofanana mpitandrana ho an'ny fiangonana loteriana malagasy. Manambady ary mananjanaka efatra ny pastora Dr. Rakotonirina David, 75 taona izy izao nodomandry izao. Ny mpiara-miasa eto amin'ny televiziona malagasy moa dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakavian'ny pastora ny Dr. Rakotonirina David sy ireo mpino rehetra eo anivon'ny fiangonana FLM. Fa araka ny efa nambarantsika teo dia nisy ny filan-kevitry ny ministrany izay nitanterahana omaly. Ny vohitra tao anatin'izay arafa dia mitohy mandritry ny 12 andro ny amena ara-pahasalamana atao eto amin'ny tany Repoblikan'i Madagasikara. Amintana izay filan-kevitry ny ministra izay ary Priska Rakotonandrasana. Tatitry ny filan-kevitry ny ministra nataony Sabotsy 12 Jolay 2024 fandaniana didim-panjakana sy volavolan-dalàna mitohy mandritra ny 15 andro ny famehana ara-pahasalamana atao aorian'ny faka-kevitra nataon'ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta araky ny fahefana nomen'ny filoham-pirenena azy tamin'ireo filohana androm-panjakana 3 eto amin'ny firenena dia ny filohan'ny antenimiram-pirenena, ny filohan'ny antenimiran-dolona ary ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana dia nandray izao didim-panjakana manaraka izao. Mipetraka eto amin'ny tany Repoblikan'i Madagasikara ny famehana ara-pahasalamana na ny état d'urgence sanitaire manomboka ny 12 Jolay 2024 ary miatra avy hatrany. Toy izao ny didim-panjakana laharana fa 2024 tamin'ny 12 Jolay 2024 niraisiny. Araky ny didim-panjakana laharana fa 2024 tsipika 27 tamin'ny 12 Jolay 2024 izay manambara-pahabe-maso ny famehana ara-pahasalamana manerana ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Dia mamoaka izao didim-panjakana manaraka izao. Andininy voalohany amitohy mandritra ny 15 andro eto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara manomboka amin'ny fotoana ivoan'ny didim-panjakana ity famehana ara-pahasalamana ity noho ny antony ara-pahasalamana noho ny fisian'ny toe-javatra goavana mampisahotaka ny fiainam-bahoaka mba hampizotra ara-dalàna ny asan'ireo fahefam-panjakana araky ny didim-panjakana laharana fa 2024 tsipika 7
telonjato tamin'ny raika amby roapolo martsa roapolo sy roa arivo sy ny alarana roapolo sy roa arivo tsipika fitopolo sy telonjato tamin'ny 4 aprily roapolo sy roa arivo sy ny laharana faha roapolo sy roa arivo tsipika roapolo sy efajato tamin'ny 17 aprily roapolo sy roa arivo ny laharana faha roapolo sy roa arivo tsipika 17 sy efajato tamin'ny rome roapolo sy roa arivo ny laharana roapolo sy roa arivo tsipika 3 sy efajato tamin'ny 9 me roapolo sy roa arivo ny laharana faha roapolo sy roa arivo tsipika 2 sy dimanjato tamin'ny 3 me roapolo sy roa arivo ny laharana roapolo sy roa arivo tsipika 1 sy eninjato tamin'ny 13 jona roapolo sy roa arivo ary ny laharana roapolo sy roa arivo tsipika 7 sy eninjato tamin'ny 17 jona roapolo sy roa arivo voalaza etsy ambony. Andininy faharoa ity didim-panjakana ity dia mitarika ny fampiarana ireo fepetra rehetra voafaritry ny fehezan-dalàna mahakasika ny vanim-potoana manokana na ny situation d'exception mametra ny atao hoe famehana. Andininy fahatelo ho fampiarana ny andininy faha-20 amin'ny lalàna 1 tsipika ohatra 1 tamin'ny 20 jolay 1 sy 700 mikasika ny vanim-potoana manokana izay mamaritra ny fahefan'ny filoham-pirenena amin'ny fampiarana ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ny olona sy ny fiara ny fanaraha-maso ny famatsiana rehetra ary ny fanaraha-maso ny fitaovam-piadiana dia natolotra ny praiminisitra ny fanatanterahana azy. Andininy fahaefatra ny ministry ny fiarovam-pirenena, ny ministry ny fitsarana, ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana, ny ministry ny fahasalamana, ny ministry ny filaminam-bahoaka, ny ministry ny postra, ny fifandraisan-davitra, ny fampiroboroboana ny aitao arakajy mirindra, ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina, ny sekretera-panjakana misahana ny zandarmaria eo ambany fiahin'ny ministera ny fiarovam-pirenena no miantoka ny fanatanterahana izao didim-panjakana izao. Andininy fahadimy no ny amehana ary fampiarana ny voalaza ny andininy fahaenina ao anatin'ny diditsy volana laharana faha 12 tsipika ohatra 1 tamin'ny 17 septambra 12 sy 700 momba ny fepetraka ben'ny lalàna anatiny sy ny lalàna iraisam-pirenena mifeny fifandraisana manokany samy olona. Ity didim-panjakana ity dia manan-kery avy hatrany raha fantany voavoaka amin'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra ary izany dia tsy miankina amin'ny famoahana azy ao anatin'ny gazety-mpanjakana ny Repoblika. Akoatra izay dia nisy ihany koa ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony araky ny tolo-kevitry ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny docteur Voloniana Nivoarso Manuela Christopher dia voatendry ho talemisahana ny veille sanitaire de la surveillance épidémiologique et riposte ny docteur Antriniala Saondra Niriny Paquerette kosa dia voatendry ho talemy andraikitra ny transfusion sanguine ary ny professeur Ravelson Nasolotsiry Enjo dia voatendry ho talemy andraikitra ny centre hospitalier universitaire Nandota-Penaka. Fatafitra ao anatin'izay amehana ara-pahasalamana sy ny famerenana ny fioboana raha ao anatin'ny faritra Analamanga izay dia namoaka naoty ny avy amin'ny ofisy malagasy misahana ny solika na ny OMH fa mikatona amin'ny 12 ratoandro ireo botika eny amin'ireo station service rehetra ato anatin'ny faritra Analamanga ary amin'ny 1 kosa no mijanona ny fivarotana solika rehetra ato anatin'ny faritra Analamanga. Fa tato anatin'ny andro vitsivitsy hatramin'ny nametrahana ny fepetra mikasika ny fioboana dia mbola misy hatrany ireo mpivarotra na ireo indostria mini mandika ireo fepetra izay napetraky ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny indostria sy ny varotra sy ny asa tanana. Nandray namoaka naoty miantefa amin'izay moa ny ministera pia raha araka ity fanadihadiana hoentin'ny prisika rakoto nandrasana ity. Ny ministera ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana ihany koa dia namoaka fanambarana izay miantefa amin'ireo mpitatana indostria sy mpivarotra fa araky mitapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny 4 jolay 2024 ary manoloana ny firongatry ny valana aretina COVID-19 amin'izao fotoana izao ato anatin'ny faritra Analamanga dia mbola voatazona avokoa hatramin'ny 15 ny volana jolay 2024 ireto toromarika ireto voara
fanambarana ny fisokafandreo indostria sy ireo tsena fivarotana rehetra afa-tsy ireo tsena mivarotra entana ilaina amin'ny andavanandro sy ireo indostria mpamokatra sakafo. Ho an'ireo tsy maintsy misokatra dia amin'ny 12 ratoandro ny ora fikatonan'izy ireo, akoatra ny farmasia sy ireo toby fivarotan-tsolika. Ny tsy fanajana ireo fepetra ireo dia mitarika fanasaziana. Ny mpitandro filaminana amin'ny alalan'ny zandarmaria-pirenena, ny polisy-pirenena ary ny eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ireo mpiasa-panjakana na vita fianianana eo anivon'ny sampandraharahan'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria no manatanteraka ny fampiarana izao fanambarana izao. Fararaka ity fampitam-baovao tonga eto amin'ny televiziona malagasy ity dia ahemitra amin'ny taona 2024 ny andiany fahatelo amin'ilay hetsika festival ny vokatry vatovafitonany sy ny salon des femmes entrepreneurs et dynamiques du Grand Sud izay saika atao any Mananjary ny 14, ny 14, ary 20 ny volana Aogositra hoavy izao. Fa iverenantsika ny vaovao mandidina ny resaka coronavirus. Mialohan'ny andraisana ireo olona marary ny coronavirus etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina dia nomena fiofanana ireo miaramila miisa 90 ahafahan'izy ireo miaro tena sy mitantana io toerana io. Nanatrika izany teny toerana Olivier Andriambomihaja sy Shakira Godson. Mialohan'ny andraisana ity toerana eto amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena eto Mahamasina ireo olona marary ny Covid-19 dia omena fiofanana manodidina mipitsopitsony rehetra amin'ny fandraisana azy ireo ireto miaramila ireto. Fanana manokana zany zareo ary ny fanofanana izay ho atao dia tena hoe fanofanana ara-teknika ary fanofanana ara-medikaly. Ny tanjona dia mba hahay hiaro tena ireo miaramila ireo satria ireo miaramila ireo no ilaina sy ho aparitaka hanampy tosika amin'ny fitantanana nyity toerana fitsaboana ny coronavirus eto amin'ny Mahamasina eto amin'ny palais de sport dia eritreretina ho vita ny fanofanana ho vonona zareo dia manomboka ny asa fitsaboana eto amin'ity toerana ity. Miisa 90 ny miaramila no miatrika ity fiofanana ity izay mitsinjara ho andehan'ny telo ary tsy hijanona eto amin'ny lapan'ny kolontsaina ihany ny asa iantsoroan'izy ireo aorian' izao fiofanana izao fa hiditra an-tsehatra amin'ny lafin-javatra maro toy ny asa famendrana eny anivon'ny fokontany eto Antananarivo. Izay ihany koa no hidirantsika amin'ireo maresaka maneran-tany ny amin'ny fahafatesan'ny Prime Ministra Ivoriana teo amin'ny faha 12 taonany. Izy ity moa dia anisan'ny latsaka ho vidiana filoham-pirenena any amin'ity firenena ity. Eo koa ny fanambaran'ny banky afrikana ho amin'ny fampandrosoana fa mety hidina hatramin'ny 2.7 isanjato ka hatramin'ny 3.4 isanjato ny arkarena faobe aty amin'ny kontinanta afrikana noho ny fiparian'ity valinaretina coronavirus ity amin'ity taona 2020 ity ary ny fanampian'ny États-Unis ny toerana iraisam-pirenena misana ny nukleary izay mitentina 1.2 tapitrisa dolara fa eo ihany koa nefa ny fametram-pialana ny fametrahana nantotan-taratasy ataon'ny États-Unis ao anivon'ny OMS ireo no angom-baovao iraisam-pirenena izay hoentina Sondriamasinoro amintsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity. En pleine pandémie, les États-Unis se retirent formellement de l'Organisation mondiale de la santé. Voarain'ny OMS fohy be ny taratasy mirakitra ny fialan'ny États-Unis ao amin'ity rafitry ny firenena mikambana ity. $400 miliara isan-taona no arotsaky ny firenena Amerikana ao amin'ny OMS, izany hoe ny 5.10 isanjato ny vola ampihodinana azy. Noho izao fanapahan-kevitra izao, miantso ny firenena mpikambana ity vondrona iraisam-pirenena ity ny amin'ny anefan'izy ireo ny trosany. Misy amin'ny firenen-kafa kosa ankoatr'ireo fikambanana mpanohana no nanambara fa ampitombo ny latsakemboka. Samy misafidy ny tetikasa tiany tohanana ny firenena mpamatsy vola. Efa hatramin'ny taona 2027 ny fonds américain no namatsy ny ampahany betsaka amin'ny fanaovam-bakisiny faobe iadina amin'ny polio. Na izany aza, nanambara ny tompona ndraiky mpanjakana eto Amerika fa hanampy hatrany ireo fikambanana tahaka ny Gavi izay misahana ny fanaovam-bakisiny maneran-tany.
Ery taona ny fikarakarana ny antota-taratasy rehetra mifanaraka amin'izao fialan'ny Amerika amin'ny OMS izao, raha tsy hoe i Joe Biden no ho filoha Amerikanina hanomboka amin'ny Novambra 2024. Joe Biden promet d'annuler cette décision après sa victoire. Etsy andanin'izay, nanokana vola $240 hanampiana ny AIEA, Agence internationale de l'énergie atomique i États-Unis. Firenena 20 maneran-tany no hahazo fitaovana ahafahana mampiasa ny teknika avy amin'ny nukleary, ahitana faran'izay aingana ny tsy mikaretina miteraka ny COVID-19. Anisan'izany ny RT-PCR, Real-Time Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction. Raha ny fanazavana, fitiliana misa 2,000 eo no vita amin'ny alalan'io fitaovan'io. Ahin'ny Banky Afrikanina ho an'ny fampandrosoana iena 2,700 hatramin'ny 3,400 ny harikarena faobe amin'ity amin'ny kontinanta afrikanina amin'ity taona 2024 ity noho ny coronavirus. Nanambara ihany koa ny BAD fa mety hisy fisondrotana ny trosam-panjakana dette publique an'ny firenena afrikanina. Nodimandry ny alarobia lasa teo ny Prime Ministre Côte d'Ivoire Amadou Kon Coulibaly rehefa avy nanatrika ny filan-kevitry ny ministra. Natao grefin'ny fo izy tamin'ny taona 2022 ary avy nitsabo tena tany Frantsa izao maty teo amin'ny 120 taonan'izao. Anisan'ny kandida nirotsaka ho fidiana ho filohan'ny Côte d'Ivoire ny Prime Ministre Amadou Kon Coulibaly. Ofetra ihany moa zany ny fotoanan'ny fampalam-baovao ny televiziona malagasy amin'ity alahady alina ity satria dia horantsika mivantana eto manomboka ny 7 alina ny fanambarana hoentin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fanamafisana ny ady amin'ny coronavirus atao eto Madagasikara. Fanakatonatsika tanteraka ny voantsary ary dia hoentina haneritreritra itsidika toerana vitsivitsy eto andrenivohitra ao anatin'izao fioboana amin'ny alahady ariva izao. Sary nalaina tamin'ny 5:30 ariva teo. Raha azy. Nalsoandriamasinoro sy Stéphane Alphonse no nitondrantsika ireny sary tsy akiteniteny mikasika ny resaka fioboana eto andrenivohitra ireny. Fa araka nefa nambarantsika dia horantsika mivantana eto amin'ny televiziona malagasy sy ny radio-pirenena ny fanambarana hoentin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mikasika ny fanamafisana ny ady amin'ny coronavirus atao eto Madagasikara sy ny amin'ny fandraisana tanana ireo marary ny coronavirus koa dia aza misaraka amin'ny televiziona malagasy. Izay ihany koa ary no ametrahako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Makasitraka tompoko.